fantoka tsara aza vezivezitsony ny saina sy ny fonao oeto zato isanjato ianao razonao atao za vonoy ny telefoninao mba tsy ahafahan'ny olona manakirotana anao eto mba tsy ahafahan'ny fianakaviana nizaniza anakirotana anao eto andray ny afatry ny tompo lehibe sy goavany ianao androany zay hanovanao ny voalohany indrindra hanovanao amen raha maheno nareo ambany rihana mba manao aleloia mafy hoe averinareo mafimafy kely hoe nareo any tokotany any raha maheno mba manao aleloia mafy hoe ohatrany ambanimbany zareo tokotany a mafimafy kely nareo tokotany hoe tsika ty ambony rihana ary mba manao mafy aleloia mafy be aleloia atao amin'ny Genesis ny davakitsika menakavy Genesis toko fahatelopolo andininy fahadimy amby roapolo toy zao nivaky ny teny amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo manao hoe ny fanekena hafa koa izay nataony Labana sy Jakoba ary rehefa niteraka ny Josefa Rahely dia hoy Jakoba tamin'ny Labana alefaso aho akany amin'ny fonenako sy any amin'ny taniko meo amin'ny vady aman-janako izay nanompoka anao dia andeha aho fa fantatrao ny fanompona izay nanompoka anao ary hoy Labana taminy masina ianao raha mba mahita fitio masonao ahy mitoera eto amiko ihany efa tena namantatra aho ka fantatro fa avy taminao no nitahiny Jehova halleluia averiko le andiny fafita amby roapolo fotra mahafinaritra be ary hoy Labana taminy masina ianao raha nahita fitio masonao aho mitoera eto amiko fa efa namantatra fa ka fantatro fa avy taminao no nitahiny Jehova ary koa izy tonohony ary zay ho karamanao dia omeko anao andininy varaiky amby telopolo ary hoy izy inona ary nomeko anao e ary hoy Jakoba tsy hanome ana inona na inona ianao raha ataonao amiko zao zavatra izao dia mbola andrasako sy ho tandremako ihany ny ondry amanosinao andeha hitety ny ondry amanosinao rehetra aho anio ka hanavaka ny mara sy ny sada rehetra ary ny mainty eo amin'ny ondry ary ny sada sy mara eo amin'ny osy koa ireny no karamako ny fahamarinako no vavolombeloko amin'ny andro rehetra ho avy raha tonga inao andinika ny karamako izay rehetra tsy mara ary tsy sada eo amin'ny osy ary izay tsy mainty eo amin'ny ondry dia ho alatro zany ary hoy Labana eny ary aoka atao araka ny teninao dia navahany tamin'izany andro zany ny osy lahy ny sadika sada ary ny osy vavy rehetra mara sada dia izay rehetra nisy fotsy ary ny mainty rehetra teo amin'ny ondry dia natolony teo an-tanany zanany lahy reny ary nasiany lalakatelona teo anelanelan'izy sy ny Jakoba ary Jakoba ny andry ny ondry amanosiny Labana sisa ary Jakoba dia nakatsoraka hazo maro tamin'ny hazo popola maintso sy tamin'ny hazo lozy sy tamin'ny hazo platana ka nataony ho vandana ireny iseholony fotsy izay eo amin'ny tsorakazo ary ireny tsorakazo voavofy ireny dia napetrany teo anoloan'ny ondry amanosy teo anatin'ny tavin-drano dia teo amin'ny fisotroan-drano izay nalehan'ny ondry amanosy isotro ka nikambana teo ny lasany vavy raha avy isotro-rano izy dia nikambana tandrifon'ny tsorakazo ny ondry amanosy ka niteraka sadika sy mara ary sada ary ny zanak'ondry navahany Jakoba ary ny ondry tritra dia nataony manarika ny sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry amanosiny Labana ary natokany izay ondry amanosy ho azy ka tsy navelany hiaro tamin'ny ondry amanosiny Labana ary naoviana no ikambanan'ny ondry amanosy matanjaka
dia napetraka Jakoba teo amin'ny tavon-drano teo anoloan'ny mason'ny ondry amanosy ireny tsorakazo ireny mba hikambanany eo amin'ny tsorakazo fa raha osaosa kosa ny ondry amanosy dia tsy mba napetrany teo ireny ka dia ny osaosa ny any Labana fa ny matanjaka kosa no hoan'ny Jakoba. Halleloja. Teneniny eo anilanao tsy maintsy miovy ianao androany hoe iza mino fa misy tantara tsy maintsy miova androany. Atsangany tsara hoe ny tanan'izay mino fa tsy maintsy misy zavatra miova androany. Lazao amin'ny tenanao zao tsy maintsy miova androany hoe resy lahatra fa tsy maintsy miova androany. Tsy rapitso tsy amiray volana androany ihany tsy maintsy miova androany. Tsy maintsy miova androany. Tsy rapitso tsy amin'ny heritaona fa mialohany voako ny varavarana tsy maintsy miova androany. Amen. Amen. Ho atsika zay mijery any atokantrano any ho fampianarana lehibe mifampianarantsika eto androany. Araky ny fanampanantenana antsika tany amin'ny télé tany amin'ny radio ny fotoanan'io dia izao hanovana Andriamanitra anao tanteraka. Inona hoe fotoana androany azafady? Hanovana Andriamanitra anao tanteraka. Hanovana Andriamanitra anao tanteraka. Androany dia isy hery avy any an-danitra hilatsaka ao anatinao ao. Isy autorité ho raisinao eto androany raha latsy anabavy malala. Isy fahefana omena Andriamanitra anao eto androany. Isy hery izay tsy mbola niraisinao hatramin'izay fa omena Andriamanitra anao zany androany. Halleluja. Halleluja. Miomana ho tonga any amin'ny fiovana faratapony androany raha lasy anabavy malala. Ho tonga any amin'inona hoe azafady? Raha nivavaka teny tendrombohitra omaly. Raha nivavaka teny tendrombohitra omaly. Ho an'ity fotoana androany ety ty dia izao ny zavatra nangatahako tamin'Andriamanitra. Satria hatramin'izay ny fijerin'ny olona mpivavaka, ny olona manompo an'Andriamanitra fijerin'ny olona anao hatramin'izay dia ohatran'ny olona mampalahelo. Ohatran'ny olona mampalahelo, ohatran'ny hoe olona mijaly. Zay ny fijerin'ny olona anao indraindray. Ary rehefa mijery anao aza ny olona indraindray dia zao tsy te hivavaka izy. Ahoana hoe? Tsy te hivavaka izy. Ary misy aminareo reo ary ataon'ny olona ohatra ratsy hoe raha ohatra ireny ny mivavaka alao tsy mivavaka. Fa faly amilaza aminao androany. Tsy hainao ihany ny iova androany fa fijerin'ny olona manodidina anao koa dia iova manomboka androany. Iova manomboka androany. Iova manomboka androany. Amen. Ka raha nivavaka teny tendrombohitra dia izao nivavaka nataoko. Isy zavatra Jesosy eto amin'izao tontolo izao fahasoavana anjaranay, anjaranay madidio, fitahiana anjaranay madidio, arena anjaranay madidio, izay nangalarany devolona nandritra ny taona maro fa ho afindran'Andriamanitra manomboka androany. Ho afindran'Andriamanitra manomboka androany. Ho afindran'Andriamanitra manomboka androany. Halleluja. Ho afindran'Andriamanitra manomboka androany. Iza ny resy lahatra an'izany izy? Iza ny tena resy lahatra an'izany izy? Ho afindran'Andriamanitra manomboka androany. Ataon'Andriamanitra manahoana hoe? Ho afindran'Andriamanitra aminao. Raha mijery an'ity Genesis toko 17 dia nisy zavatra tsy rariny ihany tato. Tsy rariny satria izao ny zavatra mitrango eo amin'ny 520. Ary rehefa niteraka ny Josefa Rahely dia hoy Jakoba tamin'ny Labana, alefaso akany amin'ny fonenako sy any amin'ny taniko, omeo amin'ny vady aman-janako, izay nanompoko anao dia andeha aho. Fa fantatrao ny fanompona izay nanompoko anao. Ary hoy Labana taminy, masina ianao. Raha nahita fiteo masonao aho,
mitoera eto amiko fa efa namatatra aho ka fantatra fa avy taminao no nitahiny Jehovah ary koa izy tonony ary zay ho karamanao dia omeko anao. I Jakoba dia niasa tamina lehilahy anankiray atao hoe Labana. Tsy izy akory io Labana io fa rafozany Jakoba ihany. Rafozany Jakoba ihany. Fa zavatra nitranga dia izao. Niasa tao Jakoba nandritry ny taona maro. Nanompo an'ny Labana tao Jakoba nandritry ny taona maro. Fa ny nampalahelo dia ity, tsy mba nomeny rafozany karama na ny ariariary. Ahoana hoe? Tsy nomeny rafozany karama. Dia niasa maina fotsiny. Dia nanompo maina fotsiny. Nandritry ny taona maro. Dia tsy nisy na inona na inona na inona azony Jakoba no raisina tao amin'ny rafozany. Tsy nahazo izy fa dia niasa maina. Indray andro Jakoba nivangin'Andriamanitra. Nanapa-kevitra Jakoba. Hiala amin'ny asako aho. Hiala amin'ny asako aho. Tsy anaky an'izao miasa maina izao aho. Tsy anaky an'izao miasa miaraka amin'ny fanandevozana nefa tsy mandrakarama izao aho. Tsy maintsy hiala aho. Tsy hanompo an'ity Labana ity tsony aho. Za tsy maintsy hiala ato aho. Fantary Jakoba tsara hoe nisy fanararotana tao. Nisy inona hoe? Amapolopolo taona maro Jakoba niasa tao fa tsy nahazo karama. Tsy nandray karama fa dia karama vary masaka amapolopolo taona. Nandinika Jakoba manao hoe tsy rariny izao. Tsy mety izao. Tsy mety zany. Za ve miasa nandritry ny 4 taona nefa tsy mahatsangana na inona na inona. Ry havana. Misy aminareo reo tratran'izany. Amataonany maro ny karama. Amataonany maro ny asa. Amataonany maro ny tady vola. Fa sady tsy vitany hoe tsy nahatsangana trano ianao no tsy mba nahazo fiara. Ny tsy mba nisy fanaka niangana. Tsy nisy na inona na inona. Fa hatramin'izay nivadinareo mivady zay dia tsisy na inona na inona koatra ny zanakareo efatra menada. Izay mba nitsangana tao an-trano zanakareo ihany tsisy. Dia le termosy zay efa nampiasaina tamin'ny zanakareo voalohany ary iny tsy nety vaky mihitsy. Iny mbola termosy hatramin'ny zanakareo hatramin'ny androany. Tsy mitsy izy afa-tsy seza kely anankitelo ao. Ny anankiray efa tapaka dia ny telo sisy. Tsisy afa-tsy fanirina zay efa tohana potsiny. Latabatra efa mivaralila. Tsisy na inona na inona na inona niangana nefa dia ny karama. Dia ny karama. Ary ny tena zava-doza azy dia narahan'olona troso. Dia fahantrana lavo zao, ranomaso lavo zao, mirotoroto lavo zao. Za dia milaza aminao androany misy tantara mitsombadika androany. Misy tantara mitsombadika androany. Ataovy aleluia mafy. Aleluia. Tsy mety raha lasana bavy malala zany. Tsy mety raha izany ny fiainanao. Tsy mety raha izany ny fiainanao. Maninona misy olona manambola? Lazaiko anareo. Misy olona manambola. Mihinan-kanina izy ndray mihinana amin'ireny hôtely 5 étoiles ireny. Amin'ireny hôtely 4 étoiles ireny. Mihinan-kanina izy mianakavy ndray mihinana. Izy mianakavy fotsiny tonga dia malany 2,5 millions ndray mihinana. Zany izy vehivavy niresaka tamiko. Fa mividy poketra izy. Poketra fotsiny vidiny 30 millions. Poketra anankiray ary tsy menatra izy mividy poketra 10 amin'izany. Zarazarainy amin'ny havany. Poketra fotsiny 30 millions. Misy olona mandandany vola amin'ny tsy antony. Misy olona lazaiko anao mividy moto. Moto vaovao reny, moto tsy dia manao ohatra ny scooter reny 280 millions. Ko maninona ny fiainanao raha lasena bavy. Misy amintsika indraindray tena ao anatina ranomasy vao mahita 12,500.
ao anatina fijaliana vao mahita 10 000 nefa misy olona mividy moto fotsiny 280 millions ohatrina hoe faly amlaza aminao androany misy anjara fanananao zay nangalariny devoly misy anjaranao rariny tokony anao fa nidiny devoly tany ambadimbadika tany nidiny devoly tany ambadimbadika tany naninona hoe azavady fa androany ny amadiana andriamanitra zany oampilatananao androany alleluia tsy mety riavany zany hoe 20 taona fanambadinina reo mivady 30 taona fanambadina fa tsisy nininona ao an-tranonareo tsy mety zany tsy mety zany ny zanakao fotsiny sisany mbo ireriana hoe reo ny arena avy amin'ny Jehovah fa ianao dia tsisy nininy mangata-davra mindram-bola lava mitsosa vola lava misy rariny tokony anao manekenao fa misy rariny tokony anao iverina aminao androany averiko indray mandeha raha tsy manaky an'izany ianao androany fa ozy izy ianao hoe mety amiko any ny fiainako dia tsisy nininona miovy eto androany family ianao androany tsy manaky intsony ianao averiko indray mandeha mila tsy manaky intsony ianao tsy manaky intsony ianao tsy manaky intsony ianao mitsangana amin'ny toerana misy anao azafady avereny zao tsangana ny tananao Jesosy a tsy manaky intsony ah misy rariny tokony ho ah misy rariny tokony ho ah misy rariny tokony ho ah tsy manaky ah tsy manaky ah tsy manaky ah ny anjarako amapolo taonany izay nangalariny devoly tonga amin'ny fotoana iverenany zany eo amin'ny fiainako ny anjarako izay nangalariny satana nangalariny fahavalo nandritry ny taona maro tsy nisy masoandro miratra amin'ny fiainako amin'ny anaran'i Jesosy tsy maintsy miveriny zany tsy maintsy miveriny zany ny anjarako Jesosy ah tsy maka ny an'ny hafa tsy mangalatra ny an'ny sasany ah fa resy lahatra misy anjarako tena anjarako madidio eto amin'ity zao tontolo zao ty satria zanakao nangalariny satana tsy maintsy miveriny zany androany tsy maintsy miveriny zany androany amin'ny anaran'i Jesosy ataovy amainina mafy ataovy amainina mafy mazao plasy arotea karaha resy lahatra ianao tonga sainy Jakoba tonga sainy Jakoba 40 taona nanompoako an'tyrangaty ny esako ty atao anatreny tyrangaty to ohatrany tsisy nininina nanapa-kevitra izy azafady andre matozy izy Jakoba mila resaka kely aminao androany halleluia nantaniny rafozany le patron ahoany zay anaka inona ny tiana ho tenenina avialao aozy izy ala avialao andeha ody avialao iverina any an-tanin-drazako nanompo anao teto fotsiny amapolo taonany maro nefa tsisy nininona niangana avialao andeha ampy zay fotoana nanompoko anao zay avialao andeha halleluia halleluia nanapa-kevitra Jakoba tsy anaky tsony ah ahoana hoe avereny zao tsy anaky tsony ah hoe avereny mafy tsy anaky tsony ah tsy anaky tsony ah avereny mafy tsy anaky tsony ah mandray fanapa-kevitra androany amin'ny anaran'i Jesosy tsy anaky jalo lavo zao ah tsy anaky tomany lavo zao ah tsy manaky ranomaso lavo zao ny fiainako tsy manaky tsony ah zao de zao tsy manaky tsony ah iova ny tantara androany misaotra tompo amen sa tsy amen izany tsy anaky tsony izy halleluia avialao andeha ho Jakoba avialao andeha zao ny fandehany eo amin'ny 17 ary hoy Labana tamin'ny masina ianao raha mahita fitio masonao ah
mitoera eto amiko ihany fa efa namantatra aho efa nanina hony ka fantatro ary tena fantatro fa avy taminao no nitahiny Jehovah. Halleluja. Goavana be zay teboko zay raha lasena bavy. Nandinika hoy ny patron fa avy taminao no inona nitahiny Jehovah. Izao ny tenin'ny ty lehilahy mpanakarena be ty. Manakarena ananako daholo ny zavatra rehetrarehetra. Ananako ny omby amanosy ny ondry rehetra. Ananako ny trano be. Ananako ny arena rehetra. Ananako ny vola be dia be. Fa zao ry Jakoba, rehefa nandinika avy aminao. Avy aminao no nazahoako an'ireo fananana rehetrarehetra ireo. Avy aminao no nazahoako an'izany rehetrarehetra izany. Rehefa namantatra aho fa mpiresaka izay mivady ao an-trano eo ambony fandriana, dia zao ny resaka mivady. Avy amin'ny Jakoba ny nahatonga an'izao zavatra rehetrarehetra zao tato amintsika. Avy amin'ny Jakoba ny nazahoantsika an'izao rehetrarehetra izao. Fa mpiresaka izay mivady ary nandinika izay hoe tamin'ny Jakoba mbola tsy tonga teto amintsika. Tamin'ny Jakoba mbola tsy nandalo teto. Dia zao daholo ny fananantsika. Omby kely teo amin'ny 100 teo. Ondry teo amin'ny 20. Osy teo amin'ny 30 teo eo. Ireo ny fananantsika mivady. Fa hatramin'izay nahatongavan'i Jakoba teto amintsika, ny tombo avy 100 eny ny fananantsika mivady. Ny tombo avy 1000 eny ny fananantsika mivady. Fa mpiresaka izy mivady, jerenao any izy. Tamin'ny Jakoba mbola tonga teto, trano kely anankiray io nananantsika mivady. Fa hatramin'izay nahatongavan'i Jakoba, izao tsika manana trano 20 mahery manodidina ny tanàna. Manana an'izao, manana an'ry. Tena rehefa miresaka, fa mpiresaka izy mivady, rehefa nandinika ary malala dia zao. Avy amin'ny Jakoba io mihitsy nahatonga antsika ohatra zao. Avy amin'ny alalan'i Jakoba nahatonga antsika ho tahina Andriamanitra toy izao. Nahazo an'izao arena rehetrarehetra zao. Ataovy aleloia mafy izany. Ka raha vao nametram-pialana Jakoba, ny resaka taminy Jakoba manao hoe hijanona amin'izay aho, tsy hanao tsony aho, ametraka démission aho, hiala amin'ny asako aho. Natahotra izy mivady. Natahotra izy mivady. Ho potika tsika, ho rava isika. Lasy Jakoba. Tao amin'ny Jakoba ny loharano ny zavatra rehetra. Izy ny soritra an'izao rehetrarehetra ao. Nialy Jakoba, dia inona no ataontsika? Andao hiangaviana izy. Jakoba o, mijanona re. Inona ny tediavinao e? Ohatrinona ny karamanao e? Ohatrinona ny ilainao e? Mijanona rery Jakoba. Ho karakarainay, omenay zay rehetra tediavinao na inona na inona. Ataovy aleloia mafy raha lasana ba. Halleluja. Eno zao lazako zao. Iresaka kely momba anao ah. Iresaka kely momba anao ah. Maro aminareo reo ny tsy manana diplôma. Maro aminareo ny tsy mba manana fahaizana. Maro aminareo reo natositosiky ny fianakaviana. Nanina hoe? Natositosiky ny fianakaviana. Misy aminareo reo mbola vao 7 taona ianao dia maty ny dadanao. Ary raha vanomboka maty ny dadanao dia zao, tsy ny raharahin'ny fianakavian'ny dadanao tsony nareo menakavy. Sy nahasalanana fiainana samy naka ho azy. Tao anatina fahantrana. Ary rehefa mahantra ny olona tadidio ry havana. Rehefa mahantra ny olona tsy mba misy mpijery zany. Rehefa mahantra ny olona tsy mba misy mpitsidika zany. Ary misy fotoana azy ianao raha mbao mitsidika ny havanao, mitsidika ny fianakavianao, ka panapanakarena ny fianakavianao, dia mailomailo ry zareo. Jerijereo izy sao dia mangalatra. Mailomailo fa sao dia mangalatra. Arao maso zay toerana rehetra alehany. Ianao amin'io zany mba mireharery hoe manana rahalahandrainay manakarena, ny ravaviny reninay olona tahin'Andriamanitra. Metimety lasa anao mba mitsiditsidika any, mba misolelalelaka kely eny e. Fa embesan'ny olona ny trano rehetra, satria atahorany ianao fa mangalatra satria mahantra. Ary tsy andriny izay hodinao,
ateneniny ianao hoe amin'ny firianinareo ny mody ary raha manome sakafo anao ary izy dia zarara sakafo nomeny ianao ary saty ny androkanao satria mahantra ianao. Misy amintsika tena tratrana fanilikiliana lalina dia lalina oatra zany. Rehefa nanomboka ny sarabady ianao lasa nandeha ny vadinao, tamin'ny vadinao mbola teo dia nasiany olona valeurany ianao, nasiany olona valeurany ianao. Fa rehefa henony olona hoe sarabady lasa tsy nasiany olona vidiny intsony ianao. Na zazakely reny ara-manevatevanao, na zanadravavonao zavokely ny ravavinao azy manevatevanao ary tsy manisy vidiny ianao, satria hatramin'izay fijeriny olona anao dia tsisy nininina fa hoe sarabady pokaty io zéro io, tsisy nininina io. Mety nisy fotoana ianao tamin'ny ianao mbola nananasy dia nampidi-bola miresadresaka aminao daholo ny olona rehetra. Fa rehefa nanomboka niala tamin'ny asa ianao ka voaroka, lasa hiatakatahan'ny olona. Ry rahalahako sy ranabaviko, faly am'laza aminao, ho tonga loha rano ianao manomboka androany, ho tonga loha rano ianao manomboka androany, ho tonga loha rano ianao manomboka androany. Atsivitiaka mafy raha resy latra amin'izany ianao, ho tonga loha rano ianao manomboka androany. Isy vavaka sy tsodrano ataonay aminao androany. Vavaka sinona hoe azavady? Vavaka sy tsodrano. Ho raisinao ampinoana ny vavaka ataonay aminao androany. Mba fantatrao, i Jakoba rehefa niala tany amin'ny ray aman-dreniny, niala tao amin'ny tranon'ny ray aman-dreniny, tsy nisy afa-tsy tehana anankiray teny am-pelantanana. Fa nampiavaka ny Jakoba kosa dia nisy vavaka sy tsodrano manokana nataon'ny dadany ho azy. Nisy tsodrano manokana nataon'ny dadany ho azy. Ianao ry Jakoba, tonga avy arivoarivo ane ianao, tonga avy alinalina ane ianao. Avy aminao ane ry Jakoba no hitahinany manodidina anao rehetra. Avy aminao no hitahinany rahalahanao. Ekoaka eo anaty ianao ny rahalahanao. Ny tsiron'ny tany sy ny andony lanitra hirotsaka eo aminao. Ataovy amainina mafy zany. Napopoka ny sakarainy mihitsy ny tsodrano ho an'ny Jakoba. Izao no tonga aminao, atonga tanjaka indrindra ianao, hiteraka marobe ianao, hatanjaka ianao ry Jakoba, ho tanteraka aminao ane zany. Alleluia, alleluia, alleluia. Tsy nanana voly Jakoba, ino zao, tsy nisy na inona nananany Jakoba akoatra ny tena anankiray dia ny tsodrano avy any amin'ny rainy. Inona hoe ny nananany? Dia ny inona? Tsodrano avy any amin'ny rainy, tsodrano avy any amin'ny rainy, tsodrano avy any amin'ny rainy. Hivavaka ho anao zay androany, hivavaka sy tsodrano anao zay androany. Hiainga androany ny fiainanao raha latsy anam-bavy malala. Hisavatra hidina ao anatinao ao. Alleluia. Vao eo nisy rahalahy resaka tamiko, mbola hijery vavolombelona eto moa izy amin'ny fotoana mamety azy. Tamin'ny tapa-bolana lasa io rahalahy io nanantona. Very asa le rahalahy, niala tamin'ny asany izy teo aloha. Dia tsisy nininina mihitsy. Ny asa ihany a pastera ozy izy fa zao zara raha misy vola kely mba raisiko. Nisy fotoana io rahalahy io raha niresaka tamiko hoe pastera, mba vonjeo sekory kely fa tena tsisy vola mihitsy. Dia mba nanome kely zay mba teo am-pelantanako azy tamin'izay fa zay mba nananako. Za manko rehefa mba manana dia mba renomeko anareo reny. Alleluia. Fa rehefa tsy manana koa tsy manome mihitsy. Alleluia. Na ianao nireny le toriteny momba fanatim-panonerana reny le rahalahy, fanatim-panonerana. Teo amin'ny tapitapa-bolana sa oviana izy ny eo tamiko sa rotokom-bolana iny. Zao ny nambarany tamiko. Pastera, amin'izao tsika miresaka zao tsisy nininina, tsisy vola, ny asa tsy mandeha. Fa mahenao nireny le toriteny reny ozy izy le rahalahy, dia hitondra nyity fanatim-panonerana ity. Ty ozy izy mba vola mba azoko. Ty ninona hoe? Ty ny vola mba azoko.
dia entiko anatanterana zay fanatim-panonerana zay saika tsy andray an'le izy a Jesosy atao ahoana ty rahalahy ty natolony ty volo ty dia saika ho averiko any aminy ho zay efa voaray rahalahy zay moa le olombelona entin'ny sentiment efa voaray dia averenao ny rahalahy fa tsy maninona fa nyvangin'ny tompo a raha ho averinao any aminy iny dia tsy ho tahiko i lehilahy io fa nyraisiko le vola dia nametrako tanana izy sady nataoko teo andohany le vola Jesosy ahitanao zao rahalahy zao fa na dia efa tsisy asa aza izy na dia efa tsisy na inona izy vola kely ty mba niraisiny tsy haiko na 1 million na 2 million tsy haiko tao anatin'le valopy amina million izy fa tsy tadidiko hoe 4 million ty Jesosy no mba teo pelatanana nefa dia mbola sahany ihany koa ny anao an'ity fanatim-panonerany ty eto anatrehanao mametraka ny tanako amin'ny a Jesosy jereo ty rahalahy ty sady nitsodrano azy a eny ny fanahiko mihitsy hoe Jesosy a ho accélérenao zavatra ho ataonao amin'ity rahalahy ty ho accélérenao zavatra ho ataonao amin'ity rahalahy ty ho accélérenao zavatra ataonao amin'ity rahalahy ty niresaka tamiko izy teo fa mbola ho avy ny fotoana hijeroany vavolombelona eto fa mbola zao pastera vohitra ozy izy fa voaray tamina orinasa matanjaka dia matanjaka le rahalahy zao ny nambarany tamiko teo herinandro tao arinan'iny vavaka iny pastera tao arin'iny fanatim-panonerana iny pastera tsy zany no nitady an'le asa fa le toeram-piasana nampiantso ahy tonga avaty anao ataovy alleloia vao nahita ary zareo pastera tonga dia raikitra hoe tonga dia ianao ny tafity tonga dia ianao ny raisinay dia ny nambarany tamiko teo ny karamany nisy salaire de base fotsiny pastera ozy izy no avy telo hoe no le karamako tam'izany fotoana izany tam'izany fotoana izany karamany le rahalahy efa tena matevina fa am'izao mbola avy telo hoe noho izany ny karamany am'izao tsika am'rizy dia zao ny resahany dia ny fomba nahavarina pastera ozy izy nidirako tao tsy takatry ny saiko tena tsy takatry ny saiko nitantarainy tamiko teo moa izy fa tsy tiako tantaraina eto fa ny ty zavatra ty mandeha amin'ny télé tena nahavarina hoe ahoana nazahoako an'ity poste ty toeram-piasana ity tamin'ny fomba tsy takatry ny saina halleloia avy telo eny no le teo aloha ny karaman'le rahalahy teo amin'le toerana tsy le hoe karamany am'izao a tsy le izy le niasasa kely le zararanita vola fa le izy efa tena niasa be teo avy telo eny noho zany halleloia tao arinany n'le vavaka iny pastera tao arinany n'le tsodrano nataony ka za resy lahatra ny tsodrano sy ny vavaka ho ataonao eto androany ho tonga aloha ranom-pitahina sy loha rapasoavana ianao ho tonga aloha ranom-pitahina ianao raiso ny tanany eo anilanao dia lazao aminy ho tonga aloha ranom-pitahina ianao e amen na satsy amen amen na satsy amen ho tonga inona hoe azafady loha ranom-pitahina halleloia hoy ny patron an Jacob hoy le rafozan-dahany rehefa nandinika dia avy aminao no nitahiny Jehovah anay manomboka eto raha lasera bavy malala ekeo zao lasaiko zao loha ranom-pitahina ianao manomboka zao zay trano rehetra hidiranao dia hidirana fahasoavana zany trano zany zay toeram-piasana hidiranao dia misy fahasoavana zany toeram-piasana zany ny fianakaviana misy anao dia misy loha ranom-pahasoavana zany zay zavatra ataonao dia misy fahasoavana ao anatinao raha lasitsana bavy amen na satsy amen oloha ranom-pitahina ianao inona tsara eo azafady oloha ranom-pitahina ianao ny fianakaviana misy anao dia irehare momba anao mihitsy ny fianakaviana misy anao dia irehare momba anao mihitsy iresaka ny olona any ambadika any dia hiteny ny anaranao hoe ianona ve rabrinao ve le ohatrany fianakaviana iny
Halleluja. Ira ianina ve le ianina ohatrany le tovavy ohatrao igny le vehivavy ohatrany mipetraka riananina ny fiantsonareo azy hoe rabozaka ny anarany iny taloha fa perle izy amin'izao fotoan'izao perle fianakaviana iny ataovy halleluja mafy zany tsy ataon'ny olona rabozaka ntsony anao fa hovainy hatramin'ny anaranao amen sa tsy amen ireare mombanao ny avanao ary ny toeram-piasana hidiranao dia ho resy lahatra amin'ny patronao ka andinika dia hiresaka mombanao manao hoe rehefa nandinika izay ianao ny olona mahatoky indrindra ato amin'ny toeram-piasana to avy aminao no hitahinany ity toeram-piasana ity avaiza ny loharanon'i Jakoba ny loharanon'i Jakoba dia tsotra ihany tamin'ilay vavaka nataon'ny ray aman-dreniny tamin'ilay inona hoe azafady le tsodrano nomen'ny ray aman-dreniny ny ainga ataon'ny fiainan'i Jakoba nanomboka teo zay zavatra nataony rehetra dia nisy fahasoavana daholo zay zavatra nataony rehetra dia misy fahasoavana daholo daholo ataovy halleluja halleluja hivavaka ho an'ny asanao tsika androany hivavaka ho an'ny tsenanao ianao androany tsy aty amin'ny pasteur heritiana ihany misy osotry ny fahasoavana hipitany aminao zany loharano fahasoavana izany tsy ho maina intsony ianao raha lasaina-pafy averiko tsy ho maina intsony ianao fa isy loharano iboiboky hivoaka avy ao anatinao ao isinona hoe azafady isinona hoe tsy ho maina intsony ianao fa isy loharano boiboky ao anatinao amen amen zao nitady idio izay mifanerasera amina olona anankiray mifanerasera amina olona anankiray izay misy fahasoavana io olona io dia tahin'Andriamanitra daholo ny olona manodidina azy io dia ahoana hoe azafady tahin'Andriamanitra daholo ny manodidina azy io tsy maintsy tahin'Andriamanitra daholo ny manodidina azy io rehefa mijery loharano anankiray ianao any anaty ala any na any ambanivohitra any misy loharano dia jerevo fa zay manodidina an'io ao mandomando daholo zay manodidina an'io mandomando daholo zay manodidina an'io ataovy amainina mafy zany za milaza aminao zay manodidina anao manomboka androany andray tsirony avy ao aminao ao andray tsirony avy ao aminao ao esory ao anatin'ny saina le hoe olona tsisy valeurany ianao fa sako milaza aminao misy valeurany ianao raha lasaina bafy malala misy valeurany ianao misy valeur teneny ny tenanao misy valeur aho e reseo lahatra ny tenanao lazao mafy misy valeur avy areny mafy misy valeur ino zao aza lasa saina ny amin'ny problème anao ianao a aza lasa saina mivadinao mbola tsy nody ianao a aza lasa saina mitrosan'olona io ianao a zao teniko zao averina misy valeur misy valeur tovy halleluja mafy zany halleluja manana ny lanjanao ianao misy vidiny ianao tsy olona mampalahelo zany ianao avere zao tsy olona mampalahelo ah teneny mafy azafady tompoko olona misy valeur olona tahin'Andriamanitra amen tsy fantatry fa mahazo ny olona sasany a na mafy loatra amin'ny mahazo azy fa ohatrany tsy midonany amin'ny mihitsy zany teny zany asa na mafy loatra amin'ny mahazo anao na inona ny andraisana hoe tandroany fa zany zavatra zany tsy maintsy ataonao raha tianao hisy zavatra iova amin'ny fiainanao tsisy safidy ianao sao dia anao ohatra ny lerabavy anankiray ankeo ny antsaona tamin'ny telefônina allô allô a inona vaovao izy zao izy dia paster a ay ahoana tompoko izy raha mba manao rendez-vous tsisy olana ho azany fa afaka tongava dia aizy etsy amin'ny goûter rehefa nambojanaro a ay amin'ny firy amin'ny sivy oa androany androany amin'ny sivy
aiza ho aiza ozy izy misy an'izany mogote zany apitany tobo raha tsy mandrava ay te iza ny tedavina any rehefa tonga ao Jesosy ho ah me iza olo ny tedavinao rehefa tonga ato iza olo ny tedavina fa iza ny tedavinao eto iza no tedavinao eto teneniny eo anilanao Jesosy ny tedavina rehefa tonga eto e sody mako ianao hieritseritsy zavaka afa akoatran'i Jesosy eto tsisy afaka hanova amin'ny fiainanao akoatran'i Jesosy tsisy izy niza nizy afaka hanova amin'ny fiainanao akoatran'i Jesosy so dia hieritseritra zavaraka afa akoatra zay ianao rehefa avy eo Jesosy ihany no mila tedavinao eto ka za mampahery anao reo se lahatra ny tenanao zao dia zao fa mivadika aloha ranom-pitahina ianao manomboka androany mitsangana dia miteneny mafy zao vadika aloha ranom-pahasoavana hoe loha ranom-pahasoavana misy valera mila ny fianakaviako mila ny toeram-piasana mila Madagasikara tsy za mila vola fa ny vola mila tsy za mila asa fa ny asa mila amin'ny anaran'i Jesosy tsy za mila ny fianakaviako fa ny fianakaviako mila ny toeram-piasana mila amin'ny anaran'i Jesosy zany manomboka androany zany tena zany mihitsy amen mazao place dia atao vorakoraka aleloia mafy hoe enoy misy transformation goavana ao anatin'izany zavatra lazainao zany raha tsy manao an'izany ianao aza manantena hita nininy eto androany aza mieritreritra eo mety amin'ny pastera tanana dia iova amin'ny fiainako zany tsy maintsy ataonao loha androany tsy maintsy manaky ianao fa loha ranom-pahasoavana sy loha ranom-pitahina ianao tsy olona mampalahelo zany ianao halleloia halleloia misy lehilahy angamba efa nanadalanao nanilikiliky anao izy ary nisaraka taminao izy dia nitady vehivavy no eritserety no tsara lavitra no ianao haneniny zany lehilahy zany amin'ny anaran'i Jesosy haneniny zany lehilahy zany amin'ny anaran'i Jesosy tsy ianao tsony no hitady azy fa izy no hitady anao naiza zay no natonga na miteny aminao eno kely zao ho anareo manana olana mivady amanjanaka mivadinao reny ny asa raha netinao any ny sarinao fa sary mivadinao fa itsika mivavaka rehefa avy eo aza mandady lady amin'ny tsony ahoana hoe aza mandady lady amin'ny tsony atsaro am'izay io tonga ava moenao ry malala aiza nefenao zao hoe inona nefa amin'ny problème dia ny vadinao nefa diso vadinao no nanao adalana vadinao no nijangajanga vadinao no nanao ara-tsy toetra dia enao ndray mandady lady mifona re raha nisy zavatra tsy nety nataoko mifona re tsy mety aminao tsony za manomboka androany raha latsy anabavy olona misy valeurany ianao milona misy valeurany ianao amin'ny anaran'i Jesosy eno izao na inona fa efan'ny vadinao sy ny heriny ihany andady lady tsy ho ela eo anoloanao izy mino an'izany teniko zany izy asivitiaka mafy zany andady lady tsy ho ela eo anoloanao amen satsy amen hoy Labana tamin'i Jakoba rehefa nandeha nikary Jakoba dia hitako fa avy ao aminao no nitahiny Jehovah aminay no nitahiny Jehovah sy ny akonako avy ao aminao ry Jakoba ny tiany Labana tenenina amin'izany dia zao fantatrao ny tiany Labana ho tenenina amin'izany tsotra be ny tiany Labana ho tenenina amin'izany misy zavatra ao anatinao ry Jakoba misy zavatra tsy ananako ao anatinao ao misy fahasoavana misitona fahasoavana ao anatinao ao
misy fitahina misitona fitahina ao anatinao ao ka raha vao miala eto ianao ry Jakoba omaina izao toeram-piasana izao omainy zay menakavy mijanonana ihany ianao mijanona ihany ianao izay ny lazaiko anao tsy ianao no andadilady any amin'ny fianakavianao satria ny fianakaviana mila anao manomboka androany ny fianakavianao mila anao ny fianakaviana manomboka androany amen sa tsy amen tsy ny toeram-piasana averiko indray mandeha tsy ianao ny mila ny toeram-piasana fa ny toeram-piasana ny mila anao ny toeram-piasanao tsy ianao ny mila mitady patron fa ny patron mila mitady anao manomboka androany tsy ianao ny mila vola fa ny vola ny mila anao ataovy aleloia mafy zany hoe teneno am'izay ny eo ny ilanao tsy ianao ny mila vola fa ny vola ny mila anao hoe iza ny resy lahatra am'izany izy iza ny resy lahatra am'izany izy atsaka tsara hoe tanana halleloia ho tanteraka aminao zany manomboka androany eno zao raha lasina bavy-malala ny toe-tsain'ny olona rehetra dia hoe za mila vola fa hanambady zany ny toe-tsain'ny olona rehetra fa raha resy lahatra ianao androany ho tanteraka aminao zao teniko zao tsy ianao no hitady ny vola naiza naiza fa ny vola no hitady anao naiza naiza ny vola anao ninona azavady iza ny resy lahatra am'izany ianao zao zay zavatra lazaitsika eto ihany no ho tanteraka eo aminao fa raha tsy mino an'izany ianao tsisy nininona ho tanteraka eo amin'ny fiainanao raha leo ny firotorotona ianao raha leo ny azakazadava amin'ny fiainana ianao raha leo amin'ity fanandevozana lava amin'ny vola ty ianao ekeo androany tsy zany mila vola fa ny vola ny mila manomboka androany avy ireny zany ny vola ny mila manomboka androany avy ireny ny vola ny mila fa tsy zany mila vola ny asa ny mila teneny ny tenanao ny asa ny mila amen sa tsy amen halleloia tena resy lahatra an'izany teninao zany venao zavady tena resy lahatra an'izany venao zay ny any Jakoba matoy sany teny tamin'ny rafozany tamin'ny patron hoe avelao ahiala ametraka démission na avelao zay andeha dia fantatry Jakoba tsara zay zavatra ananany fa izy manana zay tsy ananan'ny olona tsy manana ninina izy ety ivelany fa ao anatiny ao misy fahasoavana misitona fahasoavana avy any ivelany tsy manana nahinana idina izy raha tarafina ety ivelany fa ao anatiny ao misy fitahina misitona fitahina fomba tsy takatry ny tsaina ary zany nanana ny fahasahinany laza tamin'ny rafozany iala hijanona ametraka ny démission koa satria fatany fa amin'izay toerana misy azy dia misy ny fitahina sy ny fahasoavan'Andriamanitra amin'izay toerana lehany dia misy fahasoavana manaraka amin'izay toerana lehany dia misy ny fahasoavan'Andriamanitra manaraka tovy aleloia mafy zany ohatrana zao e aleloia mba fantatrao za io za tsy mitady vola mirotoroto zany fa ny vola mila mitady ahy manina hoe ahoana hoe ny vola mila mitady ahy halleloia za misy za tena tsy manam-potoana mihitsy misy olona miresaka amiko za tsy manam-potoana ndraisana an'le fanatim-panonerany reny akoatran'ny alatsinainy atoandro akoatran'ina hoe raha laka misy ianao mety tsy mahita raha laroby mety tsy ahita raha tsy hoe dia efa hitanao eo anga dia samborinao vetivety misy olona miresaka ana amin'izany paster anatitra volana e zay e aka zaho tsy manam-potoana e alleloia ataovy alleloia fa nga raha hoe anatitra vola dia tsy maintsy hoe manam-potoana amen zay fotoana nanako any no afaka andraisako ka zay na anatitra fanatim-panonerana eny tompoko
aprimoany aloha mandra-pioana atsika. Amen. Tsy mila mirotoroto. Ahoana hoe tsy mila mirotoroto. Any amin'izay toerana misy dia fantatro fa misy fitahiana sy fahasoavan'Andriamanitra. Any amin'ny toerana izay misy ahoana hoe za tsy very mandeha zany fa lazaiko anao. Na latsaka avy any ambony hélicoptère any ampovoana anaty ala ary dia zao ihany ny fantatro. Any amin'izay toerana misy dia misy fahasoavana manaraka any amin'ny toerana izay misy Amen sa tsy amen. Alléluia. Any amin'ny toerana izay misy imbeta be mihitsy amin'ny sakafo any amin'ny hôtely dia misy olona tsy eritreretinao vao vita ny sakafony efa avy any amin'ny kesa izy dia zao ny lazainy. Izy tsy miarabanao fa rehefa avy any amin'ny kesa izy dia zao ny nambarana. Efa mipehiko daholo pasteur ny laninao rehetrarehetra teo. Alléluia. Alléluia. Olona tsy fantatrao ny iza n'izy, tsy fantatra hoe izy na izy, fa izao fotsiny mahafinaritra. Any amin'izay misy anao dia misy fahasoavana manaraka. Any amin'izay misy anao dia misy fahasoavana manaraka. Mahavarina ana rehefa mandeha metsena zay tsy mba andehanako metsena loatra miaraka amin'ny vadiko indraindray, fa any amin'ny toerana rehetra izay alehanay mitsofoka amin'ny labotika dia misy olona manome costara fotsiny zany. Alléluia. Misy manome lobaka fotsiny. Misy fotoana mijanona teo amin'ny parking tao ndray andro, variana mihitsy miala avy any reny le mpitondra mpivarotra sorta sy bakiraro reny, tonga dia ray-pake avy. Alléluia. Variana mihitsy eo amina parking ary tsy indre mandeha tsy indro, fa ao amin'izay toerana misy anao dia misy zavatra tonga ho azy amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Alléluia ave zany. Raha lasana bavy malalako te hilaza aminao androany, ekeo ny tenanao fa tsy ohatra ny taloha tsony ianao manomboka androany. Ilaiko ny olona ianao manomboka androany. Ilaiko ny olona ianao manomboka androany. Aza mieritreritra ny tenanao mampalahelo tsony. Ilaiko ny olona ianao manomboka androany hoe jereo masonao kaikanao dia arabao izy dia lazao aminy. Ilainy olona se manomboka androany. Sady tsikitsikio izy aza atao maimaiky, jereo tsara ny voamasony. Raha tsy mitsikitsika izy kitikitio sokany, kitikitio sokany. Raha vao tsy mitsikitsiky jereo izy dia lazao aminy. Ilainy ny olona ianao manomboka androany hoe ry tanora malala isany, ry tanora izay mbola tsy manambady, aza mivarotra amin'ny fiainanao any amin'izao tontolo izao any. Aza mivarotra amin'ny fiainana hoe eno izao hoe vao misy lehilahy mikitika dia anaraka. Ianao marina. Za milaza aminao fa ianao tsy mahafantatra ny tenanao, fa ianao dia tovavy misy valeur, tovolahy misy valeur ianao. Eno izao, eno izao, eno izao. Mety mpanasa lamba amin'ny mamanao, fa izao na misy olona mpanan-karena be, zanaka mpanan-karena be aza mivarotra ny tenanao any amin'ny andry, aza mivarotra ny fitiavanao andry. Rehefa tsy maharesy lahatra anao ajanono zany. Na dia mpanasa lamba raha mamanao lazao ny tenanao, za manana valeur, za manana valeur. Na dia mpitariposy aza ny dadanao, tsy zany ianao manomboka eto. Ary na dia mpitariposy koa ary ianao rahalahy ranabavy, misy valeur ny ianao manomboka androany. Tsy azon'iza atao tsinotsinona ianao. Ekeo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Zany ny marina aminao manomboka androany. Alléluia. Mila ovaina ianao hoe, mila fantatra hoe izy ianao. Alléluia. Mitsangana kely dia tsady somary mibotsina kely miteny hoe olona tahian'Andriamanitra, olona tahian'Andriamanitra, manana ny valeur koa. Oh, tsy ambanimbany zany tsy ambanimbany zany mazao place dia sy vorakoraka mafera latsena bavy. Voaray anao velo zany atreto raha latsena bavy. Jakoba tsy nanana fa tsy tehana anankiray, fa attention, tehana anankiray ny hita amin'ny voamasonao, fa lehilahy manana ny valeur sy manana ny maizy azy.
Halleluja. Ianao zany manomboka androany. Ianao zany manomboka androany. Raha vao misy olona mitady any ambanimbany ianao dia lazao aminy. Aza mijery ivelany hoe. Sady somary mampitandrina kely azy ianao. Aza mijery ivelany. Aza mijery ivelany. Halleluja. Olona manana ny maizy ianao ianao. Resy lahatra amin'izay ve ianao fa tena zany ianao. Tsy maintsy ampidiriko lalina mihitsy aloha ianao androany. Anaiky an'izany zavatra lazaiko zany. Halleluja. Tsy afaka manao nininy eto tsika raha tsy manaiky an'izany ianao. Amen. Amen. Hoy patron Jacob, nandinika fa avy aminao no nitahinanay. Nitahin Jehovanay. Raikitra amin'izay ary ny fanarahana. Raha mandinika ny toy ny tantara io ianao. Nandadilady mihitsy le patron. Inona ary nefa ny atao hoe. Ahoana ary ny atao, inona ary ny fanarahantsika mba tonga anao tena ho tamana hijanona atao re. Dia hoy Jakoba tsy olan'izany. Zao ny anaovantsika azy. Eo amin'ny andininy 2:30. Andeha hitety ny ondry amanosinao rehetra aho anio. Ka hanavaka ny mara sy ny sada rehetra. Hanavaka ninao ni? Mara sy ny sada rehetra. Ary mainty rehetra eo amin'ny ondry. Ary ny sada sy ny mara eo amin'ny osy. Koa iren'ny karamako. Jerenareo ty resaky Jakob ty. Za efa nandinika ondry sy osy ihany. Fa sarotra ny ahitana zany hoe mara sady zany amin'ny osy. Na hoe ondry mainty. Ohatrany tsy dia betsaka loatra. Ohatrany gisa mainty ihany io, ohatrany tsy dia misy loatra. Fa ny ondry ohatrany marron fa tsy dia tena be mainty zany a. Ohatrany tsy dia efa nandindinika ihany aloha fa tsy dia tena aniny. Dia mara sady amin'le osy. Zay no ny fanarahana. Dia nanaiky ny patron, nanaiky Labany. Eny ary. Ndao isainy. Dia rehefa ny isaina le mara sady amin'le osy sy le mainty amin'le ondry dia vitsy kely reo. Tsy olana aranga. Vitsy. Eto any fa raha reo ary ny karamanao. Tsy olana fa reo ny karamanao. Dia natao fanarahana. Dia nizaraina dia nasiana ditongotra 3 andro nampisaraka ny karamany Jakoba sy mba tsy fangaroany le ny anrafozany. Dia sarahana. Fa inona ozy izy ianao zavatra nitranga. Dia navahany Jakoba tany ny anazy dia nembena ny zanany lahy. Dia izy mbola niasa tato amin'ny patron tato ato. Izy ihany mbola niandry ny ondriny reo. Zao ny zavatra niseho. Eo amin'ny andininy 7:30. Ovakitsika. Andininy 7:30. Ary Jakoba dia nakatsoraka azo tamin'ny hazo popola maitso sy tamin'ny hazo lozy sy tamin'ny hazo platana ka nataony ho vandana ireny. Isehony fotsy zay eo amin'ny tsorakazo. Ary ireny tsorakazo vaovao ireny dia napetrany teo amin'ny lohan'ny ondry amanosy. Teo anatin'ny tavon-drano. Dia teo amin'ny fisotron-drano. Izay nalehan'ny ondry amanosy isotro. Ka nikambana teo ny lasin'ny vavy raha avy isotro rano izy. Dia nikambana tandrifon'ny tsorakazo ny ondry amanosy. Ka niteraka sadika sy mara ary sada. Halleluja. Ary ny zanak'ondry navahany Jakoba. Ary ny ondry sisa dia nataony manarika ny sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry amanosy ny Labana. Ary natokany izay ondry amanosy ho azy ka tsy navelany aroary tamin'ny ondry amanosy ny Labana. Ary naoviana nikambana ny ondry amanosy matanjaka. Dia napetraka Jakoba teo amin'ny tavon-drano teo anoloan'ny mason'ny ondry amanosy ireny tsorakazo ireny.
mba ikambana eo mitsoraka azo fa raha osaosa kosa ny ondry amanosy dia tsy mba napetra ny teo reny ka ny osaosa ny any Labana fa ny matanjaka kosa ny any Jakoba. Halleluja. Eno izao lazako zao manomboka androany raisy ty faminanina teo anao manomboka androany isokatra ny lalana rehetrarehetra eo anoloanao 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 ataovy amainina mafy raha resy lahatra amin'izany. Halleluja. Isokatra ny lalana rehetrarehetra eo anoloanao ary isokatra ny lalana rehetrarehetra eo anoloanao. Amen na sa tsy amen? Aninona hoe ny lalana rehetrarehetra zavady iza mino zany faminanina zany tompoko. Halleluja. Zao ny mahavarina zay zavatra lazaiko eto reo olona tanterahan'Andriamanitra tanterahan'Andriamanitra. Nisy ray aman-dreny zay tamin'ny talohan'ny Coliseum iny nisy faminanina ho azy tao ambany rehany fa izy mianakavy dia matimatina accident daholo. Herinareo mianakavy reto zany ny hitanareo tato zany tao ambany rehana tao matimatina accident izy mianakavy dia amin'izao fotoana zao io rahalahy io potika ny fidiram-bolany ary potika ny fiainany rehetra rava ny fiainan'io lehilahy io makanesa tio azany lehilahy zany niakatra teny ambony teny izy niaraka tamin'ny ranomaso dia nitantarainy teo mihitsy hoe tena matimatina accident daholo izy mianakavy potika ny fiainany. Tamin'ny herinandro le rahalahy tonga tao amiko tao nanaty zavalopy ataovy alleluja mafy zany hoe zao ny nambarany tamiko tena amatonany maro ange pastera potika ny fiainanay amatonany maro tsy nandray volo zay mivarotra isanandro fa tsisy karama tsisy tombom-barotra isanandro ary efa saika kivy zay mivady fa taorianany le nitsangananay teny ambony pilipitra ny vavahan'ny pasterana iny ka namina niny pastera hoe isokatra ny lalana nisokatra ny tsenanay pastera amin'izao tonga ny fitahina tonga ny volo ary porofony zany ozy izy mba manatitra nyty valopy ty eto anatrehanao ah ataovy alleluja mafy raha lasaina bavy malala ka ilaza aminao ah ho avotsotsy ty teny ty ho anao sy ny akonanao sy ny tokatranao isokatra ny lalana rehetrarehetra eo alohanao isokatra ny lalana rehetrarehetra eo alohanao ataovy alleluja mafy sady raha maheno anareo ambandriana manao alleluja mafy hoe nareo any atokotany raha resy lahatany manao alleluja mafy hoe tsika tambony riana. Amen. Isokatra ny lalana nisokatra ny lalana. Halleluja. Zany ny asaiko fa isokatra ny lalana eo anoloanao. Eno zao mba fantatrao ny fitahina maharitra tompoko dia tsy zay zavatra ty ivelany fa zay zavatra ty anaty ary ny afahana mandray fitahina maharitra ty ivelany dia miainga avy ao anaty miainga avaiza hoe zavaty hoy ny voalaza baiboly hoe ny fitahina dia ondohan'ny inona fitahina dia ondohan'ny marina. Androany efa nanaiky ianao teo hatramin'ny maraina fa ianao dia sorsa ianao manomboka androany loharano ianao manomboka androany ianao tsy olona tsisy valeur an'izany misy valeur ianao manomboka androany dia zao ny lazaiko anao ianao zao lazaiko anao zao androany omen'Andriamanitra tolotsaina ianao manomboka androany tahaka ny nanomezan'Andriamanitra tolotsaina any Jakoba tahaka ny nanomezan'Andriamanitra inona hoe zavady
mba fantatrao nataony Jakoba teto nafinaritra be tonga avy any ny ondry mikambana misotro rano ka tireo tsy maintsy misotro rano isakarivo misotro rano nomen'Andriamanitra azy ny tolotsaina Jakoba aloha vitsy hazo vitsy popôly sy platana atao voafandana atao ina hoe ainareo ve zany hoe voafandana zany izy nefa namofo ovy namofo ovy atsakany hoe ny tanany zay efa namofo ovy rehefa mamofo ovy ianao dia misy ny atao hoe voafandana ny sasany afaka sasany tsy afaka zany ny atao hoe voafandana nomeny ny fanahy masina azy ny tolotsaina zay le loha rano zay Jakoba maka amin'ny tsy hazo vitsy ianao dia zao atao voafandana dia rehefa misotro rano ny ondry amanosy ataovy eo amin'lohan'ny masony ohatra ny marina ihany very havany ty resaky ty le hoe rehefa misy olona tsy tianao ony ka be voky ianao ka miady aminao foana io olona io dia manahaka azy ny zanakao mitombona ve zany sa tsy mitombony hoe aza miady amin'iny fa nahaka an'iny ny zanaky ny ry tsy haiko aloha na mitombona na tsy mitombona fa nataony Jakoba zany teto misotro rano le ondry amanosy miaraka eo daholo ny latsivavy misotro rano dia nataony eo anolohan'ny masony eo le hazo voafandana dia lelelany ato misotro rano manao hoe masony atsy voafandana izy amin'io be voky halleloia gaga ny olona rehetrarehetra fa zay mipotsaka reny marasada ataovy halleloia nanahaka an'le voafandana halleloia jerenareo amin'izany ny fiasan'Andriamanitra ataovy halleloia mafy zany tena misy olona matakatra an'izany ve raha tsy Andriamanitra manome tolotsaina azy misy matakatra an'izany ve zaho raha lasiana vavy malala tena miteny anareo mifona aminareo zay mbola misotro toka sy mifoka sigara aloha rahalahy mifona aminareo fa hiteny kely anareo fa nareo afaka mitoka sigara nareo halleloia fa nareo raha lasiana vavy tsy ambaka ny olona mifoka sigara zany misy olona mifoka sigara ngere olona dia any amin'ny sigara maka sainy rehefa misy zavatra tsy mandeha ny fiainana dia zao après sigara mihitsy aloha après sigara mihitsy aloha ahoana nanaovana azy ty pekariny miakatrany le setroka eninao ve dia ambakany reny misy olona tsy mahay miresaka raha tsy misolo toka manina hoe asivy consomme kely aloha rehefa mahazo consomme kely izy tena ohatran'izy reny mihitsy ny tena dadany raha niretsaka ianao ve dia ambakany reny aizy izy maka tolotsaina any amin'iny consomme ianao manomboka androany misy tolotsaina mahalalaka avy amin'Andriamanitra ianao mahazo tolotsaina goavana avy amin'Andriamanitra ianao ataovy halleloia mafy zany halleloia mahazo inona hoe azafady tompoko mahazo inona hoe azafady tompoko mahazo inona hoe mandray tolotsaina avy amin'Andriamanitra mandray inona hoe ino izy olona zaiko aminao zao na inona asanao aloha androany iainga amin'io asanao io ianao iainga amin'io asanao io ianao
fa manomboka raha alina raha atory ianao dia isy loharano boboky ao anatinao ao. Omen'Andriamanitra hevitra lalina dia lalina dia lalina ianao. Eno izao. Mety miasa amin'ny toeram-piasana ianao. Mety miasa amina orinasa matanjaka ianao. Mety miasa amina toeram-pivarotana ianao. Mety miasa any amina tokantrano rehetrarehetra eny ianao. Mety miasa tsy haiko fa ny olona rehetra miasa daholo fa samy manana ny toeram-piasana. Manomboka androany alina. Isy fahazavahan-tsaina lalina avy amin'Andriamanitra hidinao anatinao. Izay ny fitahiana voalohany ho raisinao eto androany. Isy fahazavahan-tsaina lalina avy amin'Andriamanitra. Isidina hoe azafady. Isy fahazavahan-tsaina lalina. Voaray an'i Jakob io, zao foana ny tao an-train'i Jakob. Ahoana ny ataoko? Azahoako ondry amanosy be dia be. Ahoana ny ataoko? Azahoako osy amanondry be dia be. Ahoana ny ataoko? Na mety olo-tsaina azy ny fanahy masina. Tsisy mahatakatra an'izany raha tsy Andriamanitra mampiteny an'izany. Rehefa misotro rano ireo ondry ireo isan-kalina dia vao mijery an'ilay an'io izy dia sy voafivandana eo. Dia amin'izay voateraka izy dia mivandibanditra vandavandana daholo mipoka avy any. Mahavariana ireo olona ilay fiasan'Andriamanitra. Zany na tonga nanilaza tamin'ny télé sy radio. Ento ny sarin'ny vadinao. Ento ny sarin'ny zanakao, ataovy alleluia. Ento ny dossier anao, ataovy alleluia. Zany na tonga nany teny tany amin'ny radio sy télé. Eto izay zavatra ampelantananao fa etsika tsika amin'izay zavatra nentinao any androany. Halleluia. Aninona hoe tsika androany? Aninona hoe tsika androany? Raha misy tany tianao hovidiana, alova sary amin'ny telefônina dia andana sasao manomboka androany. Raha misy tany tianao hovidiana, alova sary amin'ny telefônina dia eto tsika mambavaka eto manomboka androany. Ataovy alleluia mafy. Alleluia. Raha efa manana fiancé ianao ka mitady hivadika amin'ny fiancé anao, eto aty ny sariny hoe tsika mambavaka. Za tsy miteny hoe vadin'olona. Za koa tsy miteny hoe zay vehivavy hitanao rehetrarehetra ananiny eny a, na lehilahy hitanao bogosy be any anaty Facebook ihany a, fa fiancé anao izy za. Inona hoe? Ianonareo izy volazaiko zao. Raha ny devoly ary ve mavita zavatra ratsy? Mavita zavatra manao anao hoe? Manao fanainga-lavitra, manao ody fity, migaina amin'ny fanainga-lavitra amin'ny vadin'olona, anaovany ody fity. Nisy anabavy resaka tamiko tamin'ny herinandro. Tomany izy manantona. Eforo roapolo taona ny fanambadiana ny pastera ozy izy mivady. Niaraka tamina vehivavy tany ambadika tany ozy izy le vadiko. Dia nisy fotoana izay niona ozy izy le anabavy niona. Iona raha aman-dren'le rafivaviko ozy izy. Teo le vadiko, teo aho. Niona zay. Dia zao ozy izy nitenen'le vadiko. Neny aho. Tantara ho masomaso eto daholo ny marina rehetra. Dia ny tantaraiky pastera ozy izy ny marina. Teneniko tamin'le vehivavy nangalatra amin'ny vadiko. Zaky ny vadiny aho. Vady vita mariaziny aho. Vadiko io. Ajanonondre amin'izay fiarahana amin'ny vadiko. Dia mifompona teo pastera ozy izy le lehilahy vadiko. Mifona aneny tsy anao tsony aho. Dia eo masomaso izy izy miteny an'le ramatoa. Le vehivavy hoe tsy araka aminao tsony aho. Iverina ny vady aman-janako aho. Aza mbola manao alleluia aloha. Iverina ny vady aman-janako aho. Za tsy araka aminao tsony. Dia mifompona teo kosa izy le vehivavy. Mifona e. Eny akeko fanaka vadinao aho. Fa mamela ny heloko. Za koa moa pastera ozy izy niezaka ihany mba mifona na tsy nanadisona aza dia mifona. Dia teny eo ozy izy dia hoe anaraka anay amin'izay mivadiko andeha hiainga. Le anabavy moa tsy miara-bavaka amintsika eto aloha tamin'izany fa mino fa hiaraka amintsika eto izy. Halleluia. Dia vita ny resaka pastera ozy izy.
dia zao nytenen'le vehivavy alao ary andeha ary ahy ozy izy dia zao izy nyteneniko tam'le zao izy nyteneny tam'le vadiko andao amba atero kely dia le vadiko izy tsy nanaiky anatitra azy tsony mandeha any anao fa za tsy anatitra anao tsony tsy mba atero kely faraparany aloha za zany nataon'le vehivavy dia za ozy izy nytenina tam'le vadiko aza mandeha antsony ianao dada efa nandray fanapa-kevitra ianao tsy nanaiky pastera le vehivavy ozy izy raha tsy nanatitra azy dia lasa ozy izy le vadiko nanatitra azy teo amin'ny adiny ray teo eo reo nanatitra azy tany verina avy amin'ny pastera le vadiko ozy izy nivadika andray zay lajaka aza manao aleloia aloha vadika andray tsy araka aminareo za tena ohatrany tsy foky le vehivavy iny hiaraka amin'ny any aloha hoe nareo vady aman-janaka tiako hoe fa za hiaraka amin'ny any e sisisa vadika izy pastera mandraky tia ny androany lasan'le vehivavy any malahelo a pastera malahelo ny zanako lasan'ny pastera tena mijaly a sinisisa tena nitaraina teo le vehivavy zao ny nambarako taminy hitanao amin'izany hoa ny devoly mavita zavatra maninona hoe ny devoly manao fanaingalavitra manao odifity lasa n'le vadin'olona ka ny devoly ary ve mavita manao zavatra ratsy oatra zany ny andriamanitsika ny tsy vita hanao zavatra tsara mihoatra lavitra noho izany anao zavatra tsara mihoatra lavitra noho izany anao inona hoe azavady izy amino fa ny andriamanitra ivavahany mahery lavitra noho ny devoly ataovy aleloia mafy zany aleloia aleloia ataovy ty amboniny sasany dia aleloia aleloia ny devoly ary ve mavita zavatra oatra zany dia ianao ny tsy havita an'izany ny andriamanitra ivavahanao ny tsy havita tsara lavitra noho izany zao ny teneko tam'le vehivavy mitraky ianao manomboka androany hoa mitraky ianao manomboka androany ny vadinao hiverina aminao manomboka eto tovy mafimafy ny aleloia aza mandady lady amin'ny antsony aza mengavy azy hiverina fa andady lady tsy hoela ho tonga eto aminao eto izy amainina satsy amainina zany na tonga na nyteny tany amin'ny tele eto ny sariny zanakao maditra eto ny sariny vadinao maditra eto ny dossier anao rehetrarehetra aleloia raha misy zavatra tianao vidina ento zany androany fa anaovantsika etsom-ponoana ohatrany nataony jakoba anaovana inona hoe azavady anaovana inona hoe azavady nataony jakoba dia zao raha vao misotro rano retsy popola efa vaovao fetsy dia io dia mahavarina ny mason'le biby etsain'le zavatra etsy ny vavany atsy amin'le rano ny voaka re nefa arak'izay zavatra hita amin'ny masony aleloia aleloia ka tsy zany ve ny tantara eo azavady dia jakoba indray manana fietsehana mba tsy hahatratra azy dia zao zay ondry amanosy matanjatanjaka rehetrarehetra ny anaovany an'le fika aleloia ny anaovany an'le paika zay ondry amanosy manina hoe voajereny ny posiposiny fa matanjatanjaka aleloia dio zay mila sinan'le zavary ty mila sinan'le zavary ty vao mialavy any le ondry amanosy le kitsingatsinga kely kiraviravy kely ohatrany mananany alô izy tsy asinan'iny fa any labany reny aleloia voa le matanjatanjaka petraka eo indray ny popola voavofy amen amen zay mipotraka ray mara sady mainty mara sady mainty mara sady mainty ataovy aleloia ny arenan'le patron rehetrarehetra sy le rafozany ny findra tao amin'ny taholy eno izao tamin'ny herin'ny androany amin'ny vavaka raha tadidinareo tsara ho an'le miasa any amina teratany vahiny reny dia le hoe hozoniny zareo ny karamanareo ataony inona ny karamanareo
le hoe anymelony anyme zany an'le karama dia hozony ny antro avelona ianao dia ianao zany mandray an'le karama falery nefa tsy matsangan-javatra fa aneniny reny olo reny manomboka androany aneniny reny patronao reny manomboka androany izy manozony ianao men'andriamanitra fahazavatsaina manomboka androany ho afindran'andriamanitra ao aminao ny fitahina sy ny fahasoavana ho afindran'andriamanitra ao aminao ny fitahina sy ny fahasoavana omen'andriamanitra tolotsaina ianao manomboka androany omen'andriamanitra inona hoe azavaty izy fahazavaty-saina ianao izy fahazavaty-saina ianao izy inona hoe azavaty fahazavaty-saina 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 ifindrafindra moramora ao aminao reo zavatra rehetrarehetra ireo izy fitahina ifindra moramora ao aminao raha lasaina baba izy fitahina ifindra moramora ao aminao izy fahasoavana ifindramina moramora aminao halleloia halleloia aza mikorotana aza malahelo efa niovy ianao androany hoy ny toy ny teny hoy ny tenin'andriamanitra eto 1:7 izy ary na ovina no ikambanany ondry amin'ny manosy matanjaka ahoana hony dia napetraka Jakoba teo amin'ny lohan'ny tavon-drano teo anolohan'ny masony ondry amanosy ireny tsorakazo reny mba hikambanany eo anolohan'ny tsorakazo na ovina ahoana tsara hoe antany anareo a indray mandeha ihany ve nataony Jakoba zay indray mandeha ihany ve nanaovany Jakoba l'izy indroa ve ahoana voalaza baiboly ao na ovina zany hoe isaky misotro rano le ondry amanosy dia inona foana amperaka eo ianao zao lazako aminao zao ny vavaka ho ataonao amin'ny vadinao manomboka androany raisy ny sariny rehefa aveo tsika hivavaka ho amin'izany tsy indray andro ahoana hoe io zanakao maditra amin'ny fokarongony io izanakao mampirafy manala zaza isaky mimetsika io raisy ny sariny isaky mahita azy ianao kialaneny tsy maintsy miova tsy maintsy miovy ianao tsy maintsy miovy ianao ataovy amainina mafy zany ataovy amainina mafy zany ary amin'izao raha ny teknôlôjia efa miova efa tena mandroso be ny teknôlôjia efa manina hoe maninona kay raha mba zao ny anaovanao azy raha alainao sara mivadinao le izy mitana laber iny na mitana toka iny azonao dia andana eto any amin'ny mpanao ordinateur le mpanao photoshop reny dia lazao aminy ty sary mbadiko ty hoe zay mitana labera sy toko ty mba hovay mitana baiboly izy io ataovy alleloia mafy zany ny zanako mahay an'izany any amina telefônina voavolety reny ary misy an'izany io lohan'olona io fotsiny batainy dia afindra amina sarina pastera na sarina ohatrohatran'izany dia asehoy ao an-trano ataovy mipetadrindrinao vadika ohatrany io anao ry dada hoe tsy maintsy lasa ohatran'io anao ataovy amainina mafy zany hoe jerenao ra tsara maka sarin'olona mitana baiboly nareo azonareo vie mikostara ambony ambany tsara dia ny lohany fotsiny alaina lohany vadinao fotsiny alaina amin'le sary iny dia alana ny sarin'le olo ao anatin'le sary dia apetraka eo ny lohany dia apetao mivatandrindrinao dada hoe lasa ohatran'io ianao hoe taovy alleloia mafy zany fa jerentsika eto tsy mihoatra ny ray volana io dadanao io vadinao io tonga hiaraka aminao andeha hitady an'andriamanitra io taovy alleloia mafy zany io zanaka ao anatin'ny adalàna io tiatsika eto mijery an'io ny masony isaky mijery an'io ianao koa tsy mitondra mambavaka foana minaran Jesosy tsy maintsy miovy dada tiatsika eto misy autorité raha lasiana bavy malala misy force raha lasiana bavy malala iasa any anatin'ny fianakavianao sy ny akonanao any iasa any amin'ny zanakao sy ny vadinao any ataovy amainina raha resy lahatra amin'izany ianao io vadinao tsy manome karama io aza mandadilady any amin'ny tsony
ipotsaka tsy oely io aninona hoe azafady azakory-pahanao izy ary azakory-taninao izy raisy ny sariny eto mambavaka izy Jesosy tsy hiteny tsony araka ny tenin'ny pastera Hertine fa ty vadiko ty tsy ny karama tsasatsasany ihany ny angatahako tsy hiteny tsony fa ny karama ndrehetra tsy maintsy miditra atao trano ato ny karama ndrehetra tsy maintsy mitsofoka ato aza mikorotana ianao halleluja halleluja rehefa tsisy loka dia mitsikitsiky dada tsisy loka androany tsisy loka tsisy vola tsony taty amiko dia tsisy loka alohandreo fa hoantsika amin'io aza manome teny marary azy hoe hitanao laninao any be misy nitoka ny volana vehivavy retany aza miteny itsikitsikio izy fa tritsika eto ny apitsy maraina an'iny tsy maintsy ataony misimisy ny tonga any amin'ny madama any ataovy alleloja mafy aza miteny aza miteny aza miteny nisy vehivavy nyresaka tamiko zao ny nambarany tamiko zao nge pastera fidira amin'ny mpianatra le zanako izy izy aloha mba vitako ihany na ny fianarana n'inona vitako ihany fa le vatiko ry pastera tsy mandray anjara mihitsy nefa izy mba manam-bola ihany ihany izy mba manakatao mba miasany fa laniny amin'le vehivaviny ihany fotsiny dia za ozy izy mba miteny amina hoe mba jereo retako izy reto fa tsy vitako rery dia hoy amantsy azy aza miteny azy an'izany se fa vitanse reo fa tsy ny volany ilainse fa dada mihitsy miverina ao an-trano ao izy sy ny akonany izy miaraka ny karamany no miverina ao an-trano fa tsy ny karamany fotsiny ataovy alleloja fa aza mangataka amin'ny mitsondry eto ny sariny dia ndao entina mambavaka mety sa tsy mety zay avelo Jesosy ase na oviana hoy ny tenin'Andriamanitra misotro rano reo onyreo dia naperaky Jakoba te foana le inona le azo ovandana le popola tsy le plantanina isaky mivavaka ianao isaky ny tongeto ianao eto foana le dossier eto foana ny sariny vavahantsika eto foana anokana eo amin'ny atsasakadiny tsika isaky ny tolakandro hitondrana mambavaka ny dossier anao rehetrarehetra sy ny sary rehetrarehetra any aminao ataovy amainina mafy raha resy lahatra amin'izany ianao ataovy mafimafy ho any amainina raha resy lahatra amin'izany za pastera hitanao ty pastera miaina amin'izany foana isan'andro niatsa avelako isy zavatra ampahory ana zany raha lasa anabavy halleloja alleloja zany natonga tsika nanokatra ny liasan'Andriamanitra ery Tanjombato ery lafo no fanletrano eny lafo tena lafo fa zao ny teneko tamin'ny komity tsy mpiara-miasa satria misy ihany nyresaka dia ahoana ry pastera ny andohavana an'io fa niotrano dia ahoana dia vola vaisy za tsy te halala aho fa ny vola manaraka any amin'izay misy dia tsy maintsy misy vola ataovy alleloja mafimafy eo ny alleloja mafimafy farany eo ny alleloja lazaiko anareo re olona navarina fotsiny tato ato dia zao be da be ndra lasa anabavy lasa tahin'Andriamanitra tena miova tena mijoro vavolombelona amiko tena mirarakopana pastera fidirany vola aty anatinay mposinay any amin'ny tokantranonay sy ny orina be da be ny olona tahin'Andriamanitra ary naraha tena Tanjombato fotsiny dia io dia nahavarina vo nisokatra le asan'Andriamanitra tena voana nina ady ny ofatrano ray volana eny ho iamantsan'ireo lafo dia lafo fa ao anatin'ny ray andro le sabotsy voasokafany tamin'ny herinandro hoany fotsiny dia efa saika azo ny ofany toetrano ray volana taovy alleloja mafy zany midika fa tahin'Andriamanitra le olona tahin'Andriamanitra ho maninona ho azafady raha tsy tahin'Andriamanitra venao azo ny ofan'izany
tena variana tena nyteny tamin'ny pastera tovy tahin'Andriamanitra rangao ale mpivavaka ato amintsika manan-karena ary tahin'Andriamanitra iza matsapan'izany iza matsapan'izany fa tena misy fahasoavana raisina eto tena misy fahasoavana raisina eto antsakany tanana ao fa faizaho ao fa vady avy zao Jesosy fahasoavana avy aminao zany rehetrarehetra zany mahatsapa amin'ny fitahinao miraraka eo amiko aho mirotsaka eo amiko aho amen asivitiaka mafy zany tena variana raha lasaina bavy malala saika tamin'ny herin'ny androany fotsiny tamin'ny herinandro teo dia efa azo ny hofatrandray volana ianao nefa oatra mieritreritra dia aiza ny vola fa ny an'Andriamanitra ny tonga mialoha mialoha ny anokafana ny asa teo dia efa apetrany anaty poaketranao andolo daholo ny vola rehetrarehetra ary hivavaka ho amin'ny poaketranao koa tsika androany sy ny asanao mazava sa tsy mazava ento foana ny telefoninao isaky mivavaka fa isy séance isy fotoana tsy maintsy hivavahantsika ho an'ny telefona ho an'ny dossier antranonao misy mpivady zay nijoro vavolombelona amaranako azy zao ny nambarany tamiko tamin'ny herin'ny androany moa izy nanome vola nisinisy kely zay million maromaro ho an'ny asan'ny tompo sady raky mpisaorana nahazo tomobile sprinter zay ry zareo dia zay natonga azy nanao any nanomen'iny vola iny io fisaorana no an'ny tompo fa nisan'ny zavatra anankiray zay tena nahavarinanay pastera ozy izy dia zao eo ihany le tomobile voavidianay fa nisy taninay efa matonany maro tsy mety vita fikarakarana io tany eo satria be da be le mpandova dia indraindray misy taratasy tsy ampy foana dia manana mahita problema foana zay dia le olona sasany avy eo tsy hita dia tena efa lany vola ny karakarana azy tsy mety nisoratra taminay le tany nentina mambavaka ny dossier n'io tany io tamin'ny herin'ny androany izy mivady le nanantona dia zao ny nambarana tsy le tomobile ihany pastera nijoroany vavolombelona aminao izy fa le tany zay efa nioritreretina hipasse tribunal hoe tsy maintsy miditra tribunal nampiantso anay ozy izy ny tany amin'ny domaine dia zao ny nambarany rehefa nidinianay ny dossier anareo dia na tsy mipasse tribunal ary ty tsy olana fa tonga dia azo afindra aminareo mivantana mihitsy ty ataovy aleloia mafy zany entina mambavaka ny dossier anao mety misy fahasarotany io zao anefa no ambarako eno tsara amaranako azy etsim-pinoana no ataontsika eto androany inona hoe azavady anao etsika amin'ny finoantsika tsy maintsy misy zavatra ho ataon'Andriamanitra aminao androany raha misy fotoana eno izao lazaiko zao tsy azonao io zavatra tedavinao io raha manino hoe nandray mako misy zavatra tedavinao mihitsy io mihitsy Jesosy io mihitsy ny tompo fantatr'Andriamanitra nefa fa tsy mahasoanao io dia misy fotoana tsy omen'ny tompo anao fa raha tsy azonao io dia ny tsara lavitra noho io no efa nomanin'Andriamanitra ao anao ny tsara lavitra noho io no efa nomanin'Andriamanitra anao ahoana hoe tompoko azafady avereny farany ahoana hoe akoatrany hoe vadinao tsisy tsara lavitra noho io ny zanakao tsisy tsara lavitra noho io amen sa tsy amen ny anjaranao misy anjara efa voatokanao anao halleloia fa raha misy mety misy tany tsiriritinao ohatra efa nentinao amambavaka efa nalainao sary mba ho azo tsy azonao tampoka le izy fa efa mifefen'olona dia aza malahelo satria misy inona avereny mafy avereny farany Andriamanitra rehefa anao zavatra anao tsy zavatra tonotonona tsy zavatra kelikely mihoatra lavitra no zay eritseretinao no men'Andriamanitra anao amen sa tsy amen mihoatra lavitra no zay eritseretinao obaikotsika ny zavatra rehetrarehetra androany izy zavatra maro zay tsy azonao nandritry ny taona maro
fa omen'Andriamanitra anao zany manomboka androany. Alleluia ave zany. Alleluia ave zany. Omen'Andriamanitra anao zany androany. Isaky ny fotoam-bavaka toy izao manindry kely an'izay azavady. Isaky mivavaka ianao amin'ny alina any an-trano. Isaky mivavaka ianao maraina any an-trano. Isaky ny tonga eto ianao, eto any aminao foana le sary. Ho ametrahantsika tanana. Na oviana na oviana hoy voalaza am-baiboly, misotro rano ny ondry amanosy, dia napetraky Jakoba teo ireny ovandana ireny. Ny dikan'izay tsy ny ray andro. Ahoana hoe? Tsy ny ray mandeha no nanaovana ny zavatra ireny. Fa isaky ny mivavaka dia nanao hetsika ampinoana foana. Halleluia ave zany. Miandro valiny tsika manomboka androany. Teneniny eo anilanao miandro valiny tsika manomboka androany. Iza mino fa tsy maintsy misy valiny manomboka androany. Iza mino fa tsy maintsy misy valiny manomboka androany. Mitsangana kely amin'ny toerana misy anao zavaty. Asandrato ny tananao kavanana. Avereny zao Jesosy aho. Avereny mafy Jesosy aho. Mino ny teninao aho. Hetsika ianao androany. Hetsika ianao androany. Hetsika ianao androany. Efa niova sady aho. Reo devoly zay nilaza tamiko. Fa olona tsisy dikany aho. Olona tsisy valeurany aho. Efa resy reny manomboka androany. Fa lazaiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fa olona misy valeurany aho. Olona misy vidiny aho. Olona misy vidiny aho. Olona manana ny maizy azy aho. Manana ny valeurako aho. Efa nandray tsodrano aho. Efa nandray ositra aho. Zanak'Andriamanitra aho. Tsy azony devoly lalaovo zany tsony ny fiainako. Tsy azony devoly lalaovo zany tsony ny fiainako. Manomboka androany. Tsy azony devoly lalaovona ny fiainako. Mivavaka eto anatrianao ato. Miainao an'izao vavaka zao ianao. Miainao an'izao vavaka zao ianao.